Fitiavako anao tsy vidim-bola hoy izy Wawa konka. Eka, misy raha hely tiako koragniny tonga fotoagna antsika ho an'izay mpitandregny RNA Tana amizao fotoagna zao a, mikasiky ty artiste na hoe mpanakanto mpihira no tiako lazaigna amizegny a, de maro manko wawawawa hitako amy Facebook hoe misy artiste araiky ha hita fa tegna lelamay mihitsy ty a, omaly zao ny loko de androany zay zao ny loko, ho an'olona tohanana io zao reto a. Ny artiste tompoko a, ny ankapobeny, ny ankamaroany a, artiste mpihira io a dia mamelon-tena amin'io zavatra ataony io, zany hoe io zany no amelomany vady aman-janany, ka ohatrany hoe appareil ihany zany ny artiste, zay ataonao azy a de alefanao zao ny hira salegy de salegy ny mandeha amin'io appareil ohatra magnéto no na hoe arahana zany, ohatra alefanao tsapiky de tsapiky ny mandeha eo, ka ohatran'izany koa ny artiste, izay azahoany vola tompoko no andehanany, fa tsy voatery hoe zao ny loko ary a de iny zany no tohanany, tsy voatery manohana an'iny akory lay artiste fa rehefa manome vola azy hamelomany ny vady aman-janany de raofiny raisiny ny vola tompoko. Tiako manko antsika mpihaino, antsika vahoaka madinika mba hahatsapa an'izay, mba hieritreritra kely an'izay, fa mety halako lay hoe ha omaly izy zao ny lokony, androany ndray zao tsy menatra mihitsy, non, vola ihany no tadiavin'ny artiste re tompoko, hamelomany ny vady aman-janany, averimberiko ma averimberiko tsara mihitsy manko zany, ka manomboka zao ho antsika vahoaka madinika mpihaino, aza mitenitena an'izany intsony hoe ha ianona koa tena tsy menatra mihitsy a, fa vola, rehefa ny manome vola ny loko zao de alainy, manome vola ny loko zao de alainy, fa indraindraindray maha olombelona misy ihany amin'ny artiste hoe tena ampony tokoa izy manona an'ilay loko, indray fa zavatra hafa iny, fa ny amin'ny ankapobeny tompoko a de izay manome vola no alainy, de mihira izy ary misaina ary viditsika ty e, viditsika ty e hoy izy, satria manome vola azy ilay izy, rahampitso indray manome vola azy indray ianona ary viditsika ty e, viditsika ty e hoy izy koa, fa rehefa avy eo aiza hoy izy ny vola zay. Ok, zay angamba no fanamarihana tiako lazaina amintsika na ny mpihaino ny RNA Tana na itsika ao amin'ny Facebook ihany koa, mba tsara mahatsapa an'izay zavatra io fa tsy fanina ny hanome tsiny artiste foana amin'io zavatra io. Zay ny amin'igny, ndao tsika.